Fa olona fito no sarina nanjony tao amin'ny faritra Rovana nosy tany ely National Park nosy be. Sarina niaraka tamin'izy ireo ny dingadingana na concombre de mer miisa 4 sy 7. Langosta sy ireo fitaovana nampiasaina nosy tany ely izay isan'ireo faritra tsy azo anjonoana sy tsy azo trandrahana amin'ny mahafaritra Rovana azy ka eto Andriatsilavo. Nosy tany ely National Park isan'ny nosy mahasarika mpizahatany be ao nosy be noho ny fananan'ireo biby an-tanety sy an-dranomasina ary ny hatsara ny torapasika ka tafiditra anatin'ireo ala voajanahary sy faritra ny masina Rovana tsy azo anjonoana. Olona fito nitratra nanjony tamin'ny alina tao amin'ny faritry ny nosy tany ely ka natratrarana dingadingana na concombre de mer miisa 4 sy 7. Ankoatr'izay, tsy manana taratasy na fahazon-dalana anao izany akory izy ireo. Tratro tamin'ireo reto zavatra manaraka reto. Dingadingana espèce mahitso kely 553 individus. Dingadingana espèce tracteur 86 individus. Dingadingana loan karoko 65 individus. Langouste maventy 11 individus. Misy lalàna fehy io faritra iarovana io amin'ny alalan'ny loi de code de gestion des aires protégées. Manaraka izany moa dingadingana io manana espèce maro tany kely anatiny ao. Resaka biodiversité izay no mahatonga ny mpitsidika antsika maro ery nosy tany kely. Manentana antsika mba hiara hikobaby io faritra iarovana io fa io fananantsika eto nosy be. Efa miavitsika ahiana ho lany taranaka ireo hazan-dranomasina raha tsy arovana sy kajiana. Fitantanana iombonana ahitana sampandraharaha maro no atao amin'ny nosy tany ely National Park. Misy ny fiaraha-miasa amin'ny sampandraharaha miankina sy tsy miankina amin'ny fanjakana, ny zandarimarim-pirenena sy ny surveillance de pêche. Tsy maintsy ampiarina ny lalàna ho an'ireo mini mandika izany hoy ny eo anivon'ny zandary izay nanentana ny mponina ifanome tanana amin'ny loharanom-baovao raha misy tranga tahaka izao. Mampitandrina ho an'izay mbola manana eritreritra anjona maromaro ny faritra Rovana eto nosy be, fa indrindra amin'izay teneninao hoe parka maray izay a ho faritra ireo tsy azo anjonoana, de mampitandrina an'izay olona mbola manaitretra zany. Andraikitra ny zandarimoria ihany koa ny miaro ny sisin-dranomasina manodidina ny nosy be dia miasehatra amin'izay lafin'izay amin'ny fiarovana ireo zavaboary any ambanin-dranomasina araka ny mampalaza any nosy be zay. Miaso an'ireo vahoaka indrindra anareo mpanjono, ianareo no mahafantatra ny any any anatin'ny ranomasina ihany nareo any amin'ny sisin-tany, ny zandarimoria sy ireo mpisehatra araka ny voalaza teo a dia misokatra tsy fanomezana vao zay mba hahafahantsika miaro ny fananantsika, miaro ny harem-pirenenantsika. Na eo aza ny mahafaritra arovana azy afaka mandray ireo mpanjono na mpandeha raha tratra andro ratsy na sendra misy olana na atoandro na alina ny nosy tany ely.